Salamo fahafito amby telopolo. Nataon'i Davida, Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao noho ny amin'ny mpanao ratsy, ary aza mialona ny mpanao meloka, fa honjijana faingana tahaka ny ahitra izy ka halazo tahaka ny ahi-maitso. Matokia an'Andriamanitra ianao, ka manaova soa, dia honina amin'ny tany ianao, ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravoa amin'Andriamanitra ianao, dia homeny anao izay irin'ny fonao. Ankino amin'Andriamanitra ny lalanao, ary matokia Azy fa hataony tanteraka. Ary hampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava Izy, ary ny rariny ho anao ho tahaka ny mitataovovonana. Miantombena tsara miandry an'Andriamanitra ianao, ka manantenà Azy. Aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Mitsahara amin'ny fahatezerana, ary mahafoiza ny fahavinirana. Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao, fa ratsy no hifaran'izany. Fa ny mpanao ratsy ho fongorona, ary izay miandry an'Andriamanitra no handova ny tany. Fa rehefa afaka kelikely, dia tsy hisy ny ratsy fanahy. Handinika ny fonenany ianao, fa tsy ho hita izy. Fa ny mpandefitra kosa no handova ny tany, ka hiravoravo amin'ny habean'ny fiadanana. Ny ratsy fanahy manao hevi-dratsy hamelezana ny marina, ka mihidy vazana aminy. Ny Tompo mihomehy azy, satria hitany fa ho tonga ny androny. Ny ratsy fanahy nampitsoaka ny sabany ka nanenjana ny tsipìkany mba hampikarapoka ny ory sy ny malahelo, ary hamono ny mahitsy lalana. Ny sabany hitsatoka amin'ny fony ihany, ary ny tsipìkany ho tapatapaka. Tsara lavitra ny kely ananan'ny olo-marina anankiray noho ny be ananan'ny ratsy fanahy maro. Fa ny sandrin'ny ratsy fanahy ho tapatapaka, fa Andriamanitra manohana ny marina. Fantatr'Andriamanitra ny androny mahitsy, ary ny lovany ho mandrakizay. Tsy mba ho menatra amin'ny andro fahoriany ireny, ary amin'ny taona mosarena dia ho voky izy. Fa ny ratsy fanahy haringana, ary ny fahavalon'Andriamanitra ho tahaky ny voninahitry ny saha, ho levona izy, eny, ho levon-ko tsetroka izy. Misambotra ny ratsy fanahy, nefa tsy manohitra, fa ny marina kosa mamindra fo ka manome. Fa izay tahiny no handova ny tany, ary izay hozoniny kosa no hofongorana. Avy amin'Andriamanitra no mahalavorary ny dian'ny olona, ka Izy no mankasitraka ny lalany. Na dia lavo aza izy, tsy dia mikarapoka fa Andriamanitra no mitantana azy. Fa mba tanora ihany aho, ary efa antitra ankehitriny. fa tsy mbola hitako izay marina na fohy, na ny zanany mangataka hanina. Miantra mandrakariva ireny ka mampisambotra ary ny taranany ho tahiana. Alaviro ny ratsy ka manaova soa, dia honina mandrakizay ianao. Fa Andriamanitra tia rariny sady tsy hahafoy ny olony masina. Arovana mandrakizay ireo. Fa ny taranaky ny ratsy fanahy ho fongorana. Ny marina handova ny tany ka honina ao aminy mandrakizay. Ny vavan'ny marina miresaka fahendrena, ary ny lelany manambara ny rariny. Ny lalan'Andriamaniny no ao am-pony. Tsy mba ho solafaka ny diany. Mitsikilo ny marina ny ratsy fanahy ka mitady hahafaty azy. Andriamanitra tsy hahafoy azy eo an-tanany, na hanameloka azy raha tsaraina izy. Miandrasa an'Andriamanitra, ka tandremo ny lalàny, dia hanandratra anao handova ny tany Izy. Ho faly hahita ny hamongorana ny ratsy fanahy ianao. Fa hitako ny ratsy fanahy, fa loza loatra izy, ary nandrahaka tahaka ny hazo maintsy maniry ho azy. Kanjo nandalo izy ka indro, tsy teo intsony, ary nitady azy ka tsy hita izy. Diniho ny mahitsy, ka jereo ny marina, fa misy farany ho an'ny olona tia fihavanana. Fa ny mpanota haringana avokoa, ny hiafaran'ny ratsy fanahy ho fongotra. Fa ny famonjen'ny marina dia avy amin'Andriamanitra, fiarovana mafy ho azy amin'ny andro fahoriana izy. Ary Andriamanitra mamonjy azy sy manafaka azy, eny, manafaka azy amin'ny ratsy fanahy Izy, ka mamonjy azy, satria nialoka taminy Izy.